Eo ihany tsika aloha. Nona be amilaza aminao fa premiérisation. Qu'est-ce que le premiérisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampodiny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Atolotry Nirimage ho anao. Torakely. Hitanao ny alatsinainy ka hatramin'ny zoma ary miseho nandritra ny herinandro isaky ny asabotsy. Lâche plus ton fun. Tes études, tes recherches, ton fun, tout sur ton phone avec Yellow One. Toute la journée, 200 mégas de data pour 1000 ariary. Tape le #322 *6# et lâche plus ton phone. Tu as maintenant ton Yellow One. Miala lah! Miala lah! Raha miomana lah tonga raha miditra, miditra lah, miditra lah. Miala lah! Midira lah hoa! Midira, raha tsy mila chauffe tonga dia midira. Miala lah! Shhh! Avia lah aty! Avia lah aty! Za! Ialahy ve dia tena tsisy saina mihitsy lah! Fantatr'ialahy ny anarana teo, fantatr'ialahy! Ha? Tsy mazava aminahy mihitsy zany ny tena tsy azoko mihitsy aza no anaranareo anah. Za le mo baolina teo e. Eny e, eny e. Fa goal an'iza le manao maintimainty? Goal antsika io. Ah, tsy mahavoa ry dada. Za le mo baolina teo ah, esorinareo le aza. Za numéro 21. Zao. Ie, fa ia zao le anaran'io goal io iza? I Leary io. Hay! Fa maninona tsy tany amin'i Leary elah no namono fa tany amin'i Razily? Tsy azonao lesy. Za nge deuxième mi-temps vao niditra. Ah! Ah! Ka tamin'ny première mi-temps, iry zalahy novokovoka namono tao zalahy. Tamin'ny première mi-temps, tao vao zalahy novokovoka, tsy nahafaty mihitsy. Tonga de za nge vao miditra tonga de za mamono ao. Tonga de fitahako le dala. Piou! Niditra. Gaga fotsiny le zila. Eo le lamba Dia azon'ny lahy amizay no nanalana ny lahy? Gila lahy zany le aza. Za nge namoa baolina aza. Fa zao zany, marina fa anao zany entraîner. Jereo zao, jereo Pierre, jereo Pierre zao. Io atao Pierre ampovoany eo. Io de ohatran'ny hoe mandray baolina avy aty aoriana aty de midina de passe ery aleha roa de zay. Zay foana atao le dala eo. Zay vao mba raha sory le dala. Tany amin'ny lahy daholo lesy ny fanantenana, tany amin'ny lahy matanjaka, mihazakazaka. Zay mihitsy. Ah, azon'ny lahy. Io Pierre natao hoe poste 10. Irakiraka ny anaran'izany. Izy no maka baolina dia mipasy mizara baolina. Olona zala tsy mihetsika ampovoany adala kirakiraka maka le aza. Zay maty mihazakazaka be. Le aza, le aza ndray poste 6. Izy zany a, i le Pierre malafika, le aza ndray a somary miaro tena, azonao. Io mamono baolina antsika io zao i Lejao. Mangina lahy aloha. Lejao, Lejao io zao. Io 9. Azonao. Reto 4 3 reto arrière reto. De zay le fandeha azo lava le izy e! Tsy azoko mihitsy zany rangahy. Tsy azo lava na. Ina zany iny poste iny zany poste 21 zany. Avant io, zay no nampidirana an'lah teo avant. Jereo tableau io. An'iza ny ray? Ohatray le aza atoandro zalahy le aza. Zany e namono teo goal no a. Ka namono tena elah e! Zany mba tsy ekeko mihitsy zany le aza. Ok! Aza mijaly aza mihitsy. Mahazo carton rouge elah! Carton rouge! Miverena elah! Miverena! Miverena le aza! Miverena! Elah ty manaonao foana mihitsy elah! Ha! Mahazo carton rouge elah de ahoana? Ha! Hay le dala hoe ah, malalaka azy de tsy. Ka nahazo carton rouge elah! Eny fa za aloha faly amin'ilay izy aza. Inona mampaly amin'lah? Inona mampaly amin'lah? Ka amizay mba mitovy amle bière manakaratra mena le fividianana entana any amin'ny grossiste aza. Sady betsaka e! Da mandeha lah! Ohatray. 2-0 sahady le ty e! Finday cadeau! Smartphone vaovao be, S Prime. Finday raitra ifandraisanao maharitra amin'ireo akaiky anao amin'ny vidiny 399 000 ariary. Tongava haingana eny amin'ny Telma Shop hanjifa an'ilay ho anao. Eo ihany tsika aloha. Eh, nona be milaza aminao fa premierisation. Qu'est-ce que le premierisation? C'est le ramoravonina tsiro akoho. Akoho inona? Akoho tamatrano angamba. Aiza akoho? Ça, c'est le nouveauté goûter premier. Ataovy milay. Mampody ny very io. Zarao le milay ty, ataovy milay. Ke- eh. Hitanao teo, torakely, natolotry Nirimage.